Atolotry ny Radio Plus ho anao mandritra ity herinandro ity. Soa fa. Tantara nosoratan'i Haja Randriamanalomanana. Ireto avy ireo nanome aina ny tantara. Jedidia Rasoanomenjanahary, Sarobidy Stella. Niaraka tamin'i Ramose Tatanta sy Haja Randria. Nandray feo. Nathan. Nanatontosa. I Haja Randria. Andro voalohany. Vita ny sakafo fa aleo tonga dia hamoaka ny akanjon'i Njato aho. Amin'izay koa mba tsy mikoropaka izy avy eo fa milamina tsara rehefa miomana. Humm dia inona indray re izany no lobaka avoakako ato e? Ity fotsifotsy ity izao an! Humm vao haingana ity no nanaovany. Sa ity gris ity? Nefa ohatran'ny tsy mifanaraka amin'ilay pataloha indray. Tsia, pasohako daholo fotsiny rangahy ireto dia izay tiany hanaovana. Asiana kravaty roa koa dia izay mety aminy eo. Efa vita ve akia? Ho tara eto indray a! Efa vita re a! Enao sisa ny andrasana. Hay kosa. Brrr! Tena mangatsiaka izy izany a! Ka ianao kosa moa tsy tonga dia manao peignoir mivoaka ao amin'ny douche-ko. Miboridandridana ohatran'izao. Aiza ianao no tsy hangatsiaka? Rano mafana ange ry Misoa no nandroako tao e! Ka izay mihitsy ny antony nampangatsiaka anao ne e! Ao, ao fafao tsara aloha ny lohanao dia anaovy ity akanjo ity. Avy eo ianao misakafo. Eny akia ry malalako a! Ah! Izay vao mba nahazo hafanana kely a! Hum, dia efa ireo ny akanjonao a! Tsy hitako izay omena dia ataoko karazany roa. Izay tianao fotsiny entina. Andray! Voakarakara maraina mihitsy nge dada izany androany e! Ka tsy maintsy karakaraina tsara moa ialako. Mariky ny fitiavako an'lah daholo ne izany e! Eny hoa e! Sambatra ihany ialahy ry Njato a! Ary haingana moa e! Efa mifitsifefa anie izao e! An! Marina hoe? Ie! Tena tara indray aho le aza. Ka izay no teneniko anao teo. Aa! Aleo tonga dia ity no anaovako e! Aiza ny kiraroko teo akia? Io ambany seza io re a! Inona ary ity mikoropadropaka ity? Ka tara ary Misoa a! Aiza ny lakileko teo? Oadray! Io amin'ny fitoerana io fa ho aiza e? Adray! Dia tsy hisakafo akory izany ialahy? Aa! Ny tena tara chérie a! Aleo aho handeha. Fa tsy amin'ny valo sasany angaha moa ialahy no miditra e? Eny e, fa tsy maintsy tonga any am-piasana amin'ny fito sasany aho fa hay kay moa tsy manana assistante intsony. Ianao tsy niteny an'izany ko! Fa angaha mino naka congé? Aa, mino akia na nametra-pialana omaly a! Ie, tena adinoko ny teny an-dry a! Izany ve? Ka mandàna haingana ary e! Ho eto ihany aloha io mofo io dia hohano eny an-dalana. Tsisy fotoana ny amin'izany intsony aho ka! Zay fa rahariva chérie a! Mouah! Ndao ary e! Bon journée elah! Humm! Mahita atao mihitsy iny vadiko iny ka! Isa-maraina izao dia ahitana scène foana. Humm! Aleo andeha haka ny sakafo amin'izay koa fa tsy. Mba mahagaga ahy koa izany mino niala tamiko tao amin'ny orinasa Ndrinjato izany. Fa nisy inona ary? Ary dia tsy niteniteny ahy mihitsy anie Njato raha tsy iny tamin'ny maraina iny e! Sa mety adinony ve? Eny e, be herehina koa moa ilay vadiko ao am-piasana any aoko. Ny asa aza moa misy fotoana manaraka aty an-trano efa isan'andro mihitsy. Inona moa izany fa tsy dia ho sahirana indray manomboka izao. Teo ary nisy amin'io efa mila tsy ho araka mainka fa zao? Raha tsy hoe hampiditra olona farak'izay haingana angaha? Humm, aleo aloha manaloaka ka. Efa ho avy eo izay Njato. Ndry! Ary ity miantso ity mihitsy ary iziko. Allô! Ahoana lesy? Hay efa eny an-dalana ialahy? Fa ahoana? Aiza kosa lesy a! Dia tsy mba afaka mody kely misakafo kory ve? Ka ny asa ange chérie asa foana e! Mba mila maka aina koa ianao na zany aza. Ishii sakafo atoandro kosa ve lesy mba iarahantsika dia. Eny indray ary e! Hihinana irery ato aho zaniko. Mazotoa elah. Bisous! Fa angaha dia tena tsy tafody mihitsy ialahy Ranjato? Eh. Toa mbola tsy miainga ihany lahy nefa efa tsisy mpiasa intsony ange ato ankoatran'lahy e. Ka zao hitan'lah zao e. Tsy maintsy mamita an'ireto dossier ireto indray aloha androany fa ilain'i Baina. Alefa any Toamasina rahariva hono ireto e. Aiza? Ireto e. Izy rehetra ireto ve? Eny hoa, nga tsy grave e. Fa mbola misy firy lty? Shh, valo ireo vitako ireo fa mbola misy eo amin'ny 16 eo ny enjehiko. Zany an! Betsaka marina izy izany lesy. Le mpanampy an'lah koa moa ty amin'ny fotoana tokony hilana azy indray vao mitsoaka ko. Zany mihitsy no tena maha krizy anay io k'elah nga ahoana? Fa de mba tsy mieritreritra koa ange lty ry bainina e! Naninona no navela nandeha mino raha mbola misy tokony miasa hilana azy ka. Tokony mba tonga de misy solony vao miala izy. Ka inona lesy ny iraharahiany an'izany a! Ny azy ny asa vita ihany no ilainy. Elah koa ohatran'ny hoe zao vao mahalala ny bainina ko. Eny e, efa zay moa mideba antsika ko. Fa ndao lesy aloha hivoaka hiaraka hisakafo kely amiko any na dia dimy minitra fotsiny ary e. Aiza ny dia eto am-pototry ny ordinateur eto foana ialahy tsy hahalala sakafo mihitsy. Ka fotoana tokony hahavitako dossier iray ve lesy dia ho laniako any fotsiny a? Aa, aleo amin'izao fa efa nampitondra mofo an-dry zalahy any aho. Oh Ranjato a! Ahoana e? Ho faty noana amin'izany eo lahy. Ndao fa ampiako lahy rehefa avy eo e. Aza mba mifanany ihany Rarivo a! Ohatry. Ny an'lah reo tsy araka elako. Diso ialahy fa efa mba maivamaivana ny aho zao. Aiza? Raha tsy izany ve lesy aho sady hanampy an'lah no afaka mandeha misakafo ohatr'izao. Fa tena marina ve izany sa misangisangy ndray elah? Ohatry. Tsy hilalao intsony kely ty ty Rarivo e! Le ty koa zany ohatran'ny bandy tsy azoko zany. Za ve dia handainga amin'izany e? Ka ndao ary e! Fa tsy ela be a! Eny lesy e! Plat roa dia dessert roa dia yaourt iray fotsiny no hohanin'lah dia miverina tsika. Tsy ere moa zany izy ko! Zany ve tsy amin'ny roa tsika vao tafaverina eto e! Andao lesy fa manana ihany ah! Zany koa ve dia ho lany daholo ary Tsisy vola araka an'izany koa nge. Eny e, fa mba ataovy matotra Rarivo fa za ange lty tena mijaly mihitsy e. Eny hoa. Ary ndao fa efa tena ramaka be aho zany ka. Andrasako any ivelany any lah. Ay, vetivety e. Ho avy e. Hamoaka an'ity iray ity fotsiny aho dia mandeha. Dia izao ve lesy ialahy ry Njato vao tonga? Izaho efa mitaintaina mihitsy. Efa amin'ny folo nge izao e! Fa inona koa ary ity mahazo anao e? Zaranao ary aho tafodiko. Amin'izay tsy mba misy na dia bisous kely akory ary fa tonga dia fanontaniana sy kitakita no mahazo an'ilay olona. Azafady ary e! Elah kosa ange lesy tena tsy mba mieritreritra ny tahotra ato an-trano mihitsy e! Sady tsy misakafo atoandro elah amin'ny alina koa mbola amin'ny firy vao tonga? Ka miasa ary Michou a! Za heverinao ho taiza a? Fantatro nge izany e! Fa ny tiako tenenina hoe mba tokony hihevitra ny fahasalamanao sy ny faharerahanao koa ianao. Ee, rehefa vita ny asako ry Michou dia afaka mitandrina an'izany foana aho. Na izany aza e! Eny e, sady tsy hitako anie izay mampitaraina anao amin'izany e! Raha tsy miasa ohatr'izany nge za tsy ohatr'izao ny fiainantsika e! Ka raha izany dia ho faty tanora ianao ka! Asa atao vao maraim-be. Asa atao tsy mahatafody raha tsy sasak'alina. Asa mbola manaraka aty an-trano ihany. Asa, asa foana. Dia ahoana? Dia ho ajanoko izany e? Raha izay no tianao dia androany ihany aho dia hametra-pialana. Tsy niteny an'izany kosa aho e! Mba hahatonga saina anao fotsiny ny antony nilazako an'izany. Tsy afaka ny hanao inona ary Misoa a! Io no asako dia tsy maintsy ataoko izay hahavita azy, indrindra moa izay hahafa-po ny patron-ko. Humm. Efa alina be ny andro fa ndany ianao misolo akanjo dia manao douche e! Miandry anao aho dia miara-misakafo tsika. Eny ary e! Ary tonga vao maraina be anie Ranjato izany e. Efa io miondrika eo ambodin'ny ordinateur io sahady. Mafy koa aloha le asan'i lery e. Amin'izay indray mbola ampian'ny pression amin'ny bainina avy any ambony any. Ohatry. Ary iza daholo ireto olona milahatra eto amin'ny birao an'ny sekretera ireto? Sady sipa manjamanja kely daholo izy izany an! Humm! Aoka fa zay vao azoko. Voaantso amin'ilay solon'ny toeran'i Mino ireto. Tsara izay tovovavy re izao. Sady endrika ny bika. Sambatra kosa ialahy ry Njato raha ny iray amin'ireo no lasa mpanampy an'i Lako. Hum, variana eto fotsiny koa fa aleo mita asa aloha. Rehefa pause indray vao maka vaovao amin'ilay ry eo. Natolotry ny Radio Plus ho anao teo. Soa fa. Tantara nosoratan'i Haja Randriamanalomanana. Ireto avy ireo nanome aina ny tantara. Jedidia Rasoanomenjanahary, Sarobidy Stella. Niaraka tamin'i Ramose Tatanta sy Haja Randria. Nandray feo. Nathan. Nanatontosa. I Haja Randria. Mbola hitohy.